vieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Ce que nous mangeons devrait en faire autant. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Telma safidyko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Marabanao manaraka ny fampalam-baovao ny Le JT amin'izao takariva ny zoma 17 ny volana martsa 2024 izao manasa anao ihany koa izay atra hijery hatramin'ny farany fampalam-baovaontsika amin'ity androany ity atotranao avy hatrany ireo vaovao isan'ny hoarahnao ato anatin'ny tapany voalohany. Nitrangana lozam-pifamoivoizana teny Mahamasina androany vao maraimbe voalaza fa nandeha mafy ilay terakanina ary nifatratra tamina tovolahy iray 20 taona antony faty ity farany. Angatany préfecture Sainte-Marie nanafoanana ny sidina mampitohy any Nosy be any Nosy La Réunion amin'ny Nosy Sainte-Marie taoriny fisina trangana coronavirus tao amin'io Nosy io efa mahatratra 10 mahery ireo voan'ny coronavirus raha ao La Réunion manokana. Voamarina nandritra ny fitiliana nataon'ny vadin'ny praministra kanadiana Sophie Grégoire Trudeau fa dia mitondra ny tsy mikaretina COVID-19 ihany koa ity vadin'ny praministra kanadiana ity. Tsy nolaniny ankabeazan'ireo loholona tonga nivory androany tsy volana noraisin'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izay hikarakarana ny fifidianana loholona mialohan'ny fotoana sy ny fanenana ihany koa ny isan'ireo loholona miasa eny Anosikely. Nofezin'ny maître ankoatra izay eo amin'ny fomba fandrindrana ny fiainam-pianakaviana dia tsara ny vokatra azo any firoborobona ny fandrindrana ny fiterana sy ny fahasalamana ara-pananana raha ho any CSB2 any Mangily Antoliary. Ireo ny santionan'ireo vaovao izany hoarahnao mandritra ny fotoana amin'ity androany ity avy hatrany isika dia hiditra ao anatin'ireo vaovao à la une. Nitrangana lozam-pifamoivoizana mampilailo androany teny Mahamasina vao maraimbe tokony ho tamin'ny 4 maraina teo voalaza fa nandeha mafy ilay terakanina ary nifatratra tamina tovolahy iray izay 20 taona antony nahafaty ity farany. Tapaka kosa ny tanan'ilay mpamily ka dia voatery niatrika fandidiana izy iroso amin'ny fanadiadiana ny mpamily io kosa ny polisy raha vantany vao mivoaka ny hôpitaly izay mpamily izay raha ny fampitam-baovao voaray vaovao entin'ny miaro sorojy ravaka sy anja Rakotonray. Pepsi potika tahaka izao ny faritra alohan'ity terakanina ity taorian'ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga tety Mahamasina tsy lavitra ny fiangonana katolika. Androany tokony ho tamin'ireo ora sy fefany maraina fantatra fa nandeha mafy ilay fiara tsy mataho-dalana. Tanan'ireo zany avy ao ambasady quartier tobileo zany zareo no fanenjika dia ity zany nisy camion le mpitaona tany ato Mahamasina ato no anidy any Delina teo zany le chauffeur dia voadonany zalahy reto. Rehefa nifofofo ilay terakanina dia nifatratra avy hatrany tamina tovolahy iray 20 taona izay voalaza ho nitaona entana tamina camion iray nijanona manamorona ny arabe. Maty teo no eo ilay tovolahy noho izay lozam-pifamoivoizana izay. Le chauffeur an'le camion no maty nivodonan'ny ity terakanina ity.
teo ambonin'ny tômôbila izy nasorina lasa tao anatin'ny tao mihitsy ara ny lohany no sikirin'izy zareo teo. 20 taona mahery eo ihany koa ny mpamiliny terakanina izay fantatra fa tapaka ny tanany ary ny tolakandro teo izy no nivoaka ny efitrano fandidiana raha ny fampitam-baovao voaray. Naratra ihany koa saingy tsy ahina ny ainy ilay olona iray faharoa tao anatin'ity fiara tsy mataho-dalana ity. Fa tsy fantaka hoe vehivavy teo akaikiny na sa tsy vehivavy misy kiraro anankiray talon teraka ao anatiny ao. Possible hoe sotro ilay olona matotra izao dia gamon'ny zavatra miseho. Ny vaovao voaray hatrany no nahalalana fa hiatrika fanatsiatsiana ilay tovolahy nitondra ilay terakanina vantany vao mivoaka ny hopitaly. Ary dia hotoizantsika ny fampalam-baovao saingy hitodika eny amin'ny antenimieran-doolona kosa indray tsy nolaniny ny ankabeazan'ireo olona tonga nivory androany ny Itsvolana noraisin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay natao hikarakarana ny fifidianana olona mialohan'ny fotoana sy ny fanenana ihany koa nisan'ireo olona tsy lany ihany koa izany ireo Itsvolana roa hafa izay miaraka tamin'izay volavolan-dalàna izay nitoetra ny dinganiana vety izay voalaza ny lalam-pandrenana nanaraka akaiky ny fivoaran'ny teny amin'ny antenimieran-doolona teny Anosy Androany Andry Lalaina Andriamasy Dolpha Rakotiniaina ka mitatitra amintsika ihany koa ny antsipiriam-baovao makasika izay. L'olona raika amin'ny 30 tamin'ireo 470 tonga nivory io tolakandro io no nandany ilay volavolam-pitsipahana na motion de rejet an'ilay volavolan-dalàna aotraotra ray tsipika 24 makasika ny Itsvolana laharana 7 tsipika aotraotra roa mifeny fifidianana sy tsapakevy-bahoaka sy ny Itsvolana 7 tsipika aotraotra 7 makasika ny lalàn'ny Arenankibon'Tany ary ny Itsvolana 7 tsipika aotraotra 9 momba ny fandrafetana isian'ny fifidianana sy fanendrena ireo loolona. Ity farany tena olana ho an'ireo loolona eo anivon'ny vonona parlementaire HVM. Tsy manara-dalàna le izy satria ny lalam-pandrenana ny ambony indrindra ka rehefa hoe jerevana ny lalam-pandrenana ambony indrindra dia ordonnance zany no natao. Nefa raha ohatra ka hikitika n'le androm-panjakana zay araka ny lalam-pandrenana dia tsy maintsy na manao ino moa ty référendum zay vao afaka mikitika an'io. Nefa efa nivoaka taloha le mikasika an'le antenimieran-doolona fa le mahatonga anay mijery tena amin'ny antsipiriany an'le lalàna io tsy hoe ho anay izay efa mamarana ny mandat 20 volana ny sisa fa ho an'izay manaraka eo. Ino moa zany le teo nareo vavolombelona nosorako an'le filoha lefitry ny vondrona parlementaire GPP satria marina ny teneniny hoe ohatrany hoe faritany Toliara zao efatra ny faritra fianaran-tsoa 10 ataonao roa fotsiny ny olom-boafidy dia ahoana zany ny représentativité an'izany faritahan'izany. L'olona 30 no nandany ary ray no tsy lazany heviny. Tsy nolan'ny antenimieran-doolona izany ireo Itsvolana ao anatin'ny volavolan-dalàna aotraotra ray tsipika 24 io. Eny zay le démocratie matematesantsika io ohatrany hoe tsy zatra zany tsika tsy mitovy hevitra ny parlement zay fotsiny ametrahako an'le izy ohatrany hoe zavatra tsy fahita tsy tokony atao mihitsy zany fa n'le mitovy hevitra zany rehefa amin'ny fotoana inona dia hoe mahafinaritra nareo dia rehefa inona indray zany dia tsy mahafinaritra nareo fa tsy mitovy hevitra. Voaja ny naveta izay voalazany 9 amin'ny 10 amin'ny lalam-panondrenana satria samy efa nandalo indroa tena antenimieram-pirenena sy antenimieran-doolona ireo volavolan-dalàna ireo. Dia mbola amin'izay ny Premier ministre ny ben'ny gouvernemanta mbola manangana vaumière any hoe manokana zany hoe mitovisa ohatra hoe fito na hoe valo na sivy tsy misy any zany ny ohatra ny ataontsika hoe fito na hoe valo ny sénateur dia hoe fito na valo ny député zany hoe ny soan'olona zany sy ny solomavamboaka mitovy io. Diro zany dia mitady ny hoe mba marimaritra isana hoe mba hitovy ny dadokanga satria raha sy mitovy ny famakina ny le lalàna koa mitovy tanteraka mihitsy dia mbola sany le lalàna zany. Dia iny le ataontsika hoe rehefa niasa ny voamiera dia indray zany mbola katoavina ray zany ka raha mbola tsy lany ray zany amin'iny dia amin'izay fotoana izay dia zay vao manateny farany ny antenimieram-pirenena.
nolan'iny ro loha olona tsy nisy nitsipaka kosa ilay volavolan-dalàna aotraotra roa tsipika 20 misy nitsy volana 20 tsipika aotraotra ray momba ny vakoka mahasana ny lalana sy nitsy volana 20 tsipika aotraotra 7 mifeny maroboninahitra malagasy ary nitsy volana 20 tsipika aotraotra 5 ifehezana sy anangonana reo rena azo tamin'ny tsy aratrariny. Toy ny vaovao mikasika ny raharaha Thierry Rakotonarivo filoha-hevitry ny CENI teo aloha dia nosokajiany Razafindratovo Willy Nay Maître Olala ho tsy fahaizana lalàna sy tsy fanajana ny zony fiarovana ny faneren'ny filohan'ny CENI e Rakotomanana ny filoha-heviny Thierry Rakotonarivo izay metra-pialana mitaky ny anaovana fanadiadiana lalina sy miantso ny fikaonan-doha anarenana ny lesoka kosa ny etsika roy fanadiadiana izay arahana hatrany amin'ny andro lalaina Andriamasy Dolphe Rakotonainy. Nokan'ny mpisolo vava ho ilira Zafinjatovo na Maître Olala ny fametra-pialana filoha-hevitry ny CENI Thierry Rakotonarivo aminy dia noterena iala izy satria namoaka ny marina dia nifisina karapanondro mitovy laharana. Zavatra ataony io zany ohatrany atao fananina fiverako azy zany satria avoka ny tenany misy avoka ao amin'ny CENI tokony hanampy anazy fa tsy hainy le lalàna. Za mino fa tsy hainy mihitsy izy satria aby miazakazaka zay nataony iny zany tokony efa nataony tany amindreo demande d'explication sy le folo andro wala le folo andro afahany Thierry manazava an'izy nefa tsy nataony zavatra fa iazakazaka izy zany anapepona an'ity Thierry ity dia nakany amin'ny HCC akory nefa ny agagany sa rehefa tonga tany amin'ny HCC izy dia hoe tsy azo raisina ny zavatra nataony satria tsy manara-dalàna dia za avoka menatra ho izy hoe zay indray le zavatra fanaondrala tao amin'ny ordre des avocats tamin'le batony teo aloha satria tsy mahafantatra ary tsy hainy mihitsy angamba na fananina le hoe rehefa misy olona tsy tiana dia hoe tsy rarahana izy zany droit de la défense zany satria droit de la défense mihitsy zao nitsakitsahany tamin'io ho anetsika roy izay fiarahamonim-pirenena dia niteraka fihenjanona amin'ny mpitondra sy mpanohitra izany fa tsy mbola krizy nefa miteraka krizy ka tokony hosorohana dia n'izao fanadiadiana lalina aloha mandeha aloha mivoaka vokatra dia andao io resaka hatsarana ny sehatra fifidianana amin'izay resaka eo mivoaka le izy hoe inona vokatra fanadiadiana momba ny lista sy ny karapanondro sy ny karazany io dia ny vokatra iny no entsika ifampiresahana amizay hanatsaratsika ny lalàm-pifidianana amin'ny hoavy sy izay fanamariana hafa. Ny antsony rehetra mba tsy handrirotra ara-politika iny olona ny resaka karapanondro iny ny etsika roy nanosokevitra ny fiaraha-mitady vaolana dia izao ihany koa izy ireo. Mitoy ny fampalambavao rehefa avy eo aoriany ireto dokam-barotra vitsy monja ireto. Mitoy ny fampalambavao ny eo amin'ny fahasalamana dia ny coronavirus izay malaza amin'izao fotoana izao no anohizantsika izany satria dia angatany prefektorany Sainte-Marie ny anafoanana ny sidina izay mampitoy any nosy La Réunion amin'ny Sainte-Marie taoriany fisinatrangana coronavirus tao amin'izay nosy izay amin'izao fotoana dia efa ny Covid-19 raha ao La Réunion manokana ho an'ny Chine izao araka ny vaovao farany dia noalavaina hatramin'ny 3 Jona ho avy izao ny fampiadona ny sidina eo amin'ny Madagasikara sy Chine misy kosa ny ady hevitra ataon'ny fitondram-panjakana sy ny minisitra amin'izao fotoana eny amin'ny lapam-panjakana Ambotsoroatra izay andiniana ny fepetra horaisina manokana momba ny Madagasikara ary mbola ho arahantsika ny votoatony izay fivoriana izay. Fahamanany idirany tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara ny ankamaroan'ny mponina ambaran'izy ireo fa tsy mbola vonona amin'izany Madagasikara na eo amin'ny ara-tsaina na eo amin'ny ara-pitaovana ihany koa nasehondreo olona izay sendra ny fandraisam-peo ny Piardina Razafindramanana sy Rivonirina Tekaleo tamin'ny alalan'ny fanontaniana izay napetrany ayain'ireo olona ireo manoloana ny fomba hiatrehan'ny Madagasikara ny tsimikaretina Covid-19. Mipetraka any amin'ny fanapahan-kevitra no raisy sy ny fitondrana isoroana ny fidirany tsimikaretina Covid-19 eto Madagasikara ny ankabeazan'ny fanontanian'ny mponina amin'izao fotoana izao isany manetikitika ny sain'izy ireo ny hoe misy hatrany ary entitra ve ny fanaraha-maso eny amin'ny seranam-piaramanidina sy ny seranatsambo eto Madagasikara.
tsy ampisoroana ny tsy mikaretina mantso ho izy ireo ny mamafy fanafody saingy mbola mitoy hatrany ny sidina any amin'ireo firenena sasany toa ny Frantsa sy ny maro hafa. Asa hoe le fitondram-panjakana ve matotra ve zareo amin'ny fanapa-kevitra raisiny zareo ho asiana fanafody fotsiny ny entana tonga dia amiko ve ohatra ny hoe mety ve zany solution zany hoe tsika angamba efa mahafantatra daholo kosa hoe tsy ampy mihitsy ny fitaovana rehetra eto Madagasikara satria tsika anisan'ny firenena tsy dia mandroso loatra dia mba tiako anontaniana zany hoe inona no vahaolana arosony fanjakana manahoana ny fandraisana le marary hoe ny vidim-panafody sa dia hoe mamempoana vonjena mamempoana ve ny malagasy vahaolana amiko zany zao dia hoe tokony tandrina zany hoe tokony tsy hivoaka zany ny malagasy raha ohatra ny hoe fitsangatsanganana fotsiny fa hoe resaka hoe important tena hoe zava-dehibe tena tsy maintsy andanana angamba ny andanana any fa raha ohatra nahazo atao aloha dia alelo mijanona mandraka efa matipaika daholo ve ny zavatra rehetra hiarovana ny vahoaka ny fanafody ny hopitaly ve manaraka ny fenitra tokony izy tsara ve ny mpitsabo ve maharaka ve ny infirmerie ny andraisana an'ireo marary maro be ve fa tsy akapetraka daholo ve zany moa ve miampy ny protection amin'ny foniny eto Madagasikara za zany mba te anontany hoe tena problème be mihitsy ve raha idina ny sisytany Madagasikara satria ny olona manidy daholo sa ve tsika mahantra dia tsy mety le izy dia zany fantanina toko apetraka dia tena matoko tena ve ny fitondrana eto Madagasikara hoe tena voafen'le fiarovana an'le vahoaka. Efa nisy tamin'ireo fanontaniana napetraka ireo no novaliany ny tompon'andraikitra saingy tsy mbola nisy valy mahafa-po ny sasany isan'izany paikady eto Madagasikara miatrika ny tsy mikaretina. Anisan'izany tsy mbola anidina ny sisy tany satria misy dingana arahana vao afaka manao izany. Voalaza ihany koa ny mety ho fiatraikany izany eo amin'ny toe-karen'i Madagasikara. Any vahaolana no mamafisina araka izany ny famafazana fanafody amin'ireo entana tonga eto sy ny fiaramanidina ary sambo mifamezivezy. Eo ihany koa ny fitiliana ireo mpandeha rehetra avy any amin'ireo firenena mbola mifandray amin'ny Madagasikara. Tsy ahivina fa efa nanome vola mitetina 3,7 tapitrisa dolara ho an'i Madagasikara ny banky foibe hiatrehana ny tsy mikaretina Covid-19 izay tokony hanamafisana ny fepetra hisorohana ny tsy mikaretina. Raha ny vaovao farany etsy Anosiala dia nitombo isa ireo mpandeha ramaso eny an-toerana nanomboka omaly. Raha jerena ity fampitam-baovao navoaka ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tao amin'ny tambazotra Facebook ity 7 izao nisan'ireo mpandeha ramaso eny Anosiala raha toka 420 eny Mahamasina, misa 4 kosa ireo ramaso any an-tranony. Ary hatreto tsy mbola ahitana io tsy mikaretina io aloha i Madagasikara tahorin'ny fitilinana natao tamin'ireo mpandeha roa izay na iahina. Araka ny fanambara teo dia andrasana ny ako ny fivoriana maika izay tanterahana eny amin'ny lapan'Ambotsoroatra io ariva io fivoriana izay arahan'ny Flo Andrajoela miaraka amin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, ny ministry ny fitaterana ary ny ministry ny serasera miampy ny comité scientifique izay ahitana ihany koa ny OMS votoatin'ny fivoriana ny fandiniana ny fepetra izay horaisina mikasika ny fisorohana na ny fiatrehana ny valinaretina coronavirus na mafisin'ny flu fa dia tsy maintsy atao ny fomba rehetra hiarovana ny vahoaka malagasy araka izao fanampy-panazavana izao. Pirenena dia misy rafitra eto mila ajaina, misy rafitra eto mila arahana ihany koa tsy olotokana ny tokony arainy fanapa-kevitra fa ao zany ny zavatra rehetrarehetra hoe aiza ho aiza ny zavatra tokony ataontsika, inona ny zavatra tokony ataontsika, ao hoe ny fahavononana ny dispositif de réponse ny coronavirus manahoana ao anatin'ny ministère ny fahasalamana, ny ministère ny transport de hoe manahoana ny fipetraky ny sidina avy any Europa sy ny olona mandeha amin'izany sy ny ahafahantsika amin'ny fean'izany eo anatin'ny OMS ihany koa izay mahakasika ny fanapa-kevitra izay raisina maneran-tany fa indrindra ny tokony raisitsika ihany koa manoloana ny zavatra misy
eto amin'ny firenena eto a Madagasikara. Ny zavatra tiako hotsindrina dia zao, tsy maintsy ataontsika ny fomba rehetra iarovana ny vahoaka malagasy. Matoantsika androany mbola tsy misy ka eto dia tao zany ny fitsonjovana sy ny fepetra rehetrarehetra raisiny mba tsy partan zany aretiny zany. Ary anisan'ny firenena maromaro ihany ny firenena voakasika zany aty Afrika fa Madagasikara dia sy voan'izay ary tsy voakasika zay ny antony dia satria nahaka ny fepetra mielo isika. Ankehitriny zany tsika dia io ndray tsika zao zany andinika n'izay zavatra rehetrarehetra zay ary mba ahafahantsika mitondra ny valiteny sy ny fepetra tokony raisina dia zay no nampian'izokona. Any ivelany kosa dia voamarina nandritra ny fitiliana nataon'ny vadin'ny Praiministra Kanadiana Sophie Grégoire Trudeau fa dia mitondra ny tsimikaretina Covid-19 izy. Natoka-monina avy hatrany ny vadin'ny Justin Trudeau dia atao fanaraha-maso efa mandray ny fitsaboana rehetra ihany koa anefa izy ao anatin'izay hoarahantsika avy hatrany ary. Namafisin'ny Justin Trudeau tao anatin'ny Twitter ny omaly fa voan'ny tsimikaretina Covid-19 ny vadiny Sophie Grégoire Trudeau fepetra andraisina avy hatrany fanokana monina azy. Tsy mbola ny amafy ny soritra retina saingy efa manaraka tsakany sy andavan'ny toromarika rehetra ity vadin'ny Praiministra Kanadiana ity raha ny fanamariany. Taorian'ny dina tao ny tany Londres no nanomboka nahitana ny soritra retina mifandray amin'ny coronavirus. Raha ny fampitam-baovao kosa dia tsy nahitana soritra retina aloha i Justin Trudeau saingy ho fitsoroana dia nifoana ny fivoriana tokony ataony ato anatin'ny andro avy ao Kanada. 17 hatreto ireo tranga ao Kanada saika ao Ontario sy Colombie-Britannique amin'ny iparitahan'izany. Olona iray no efa maty. Ao Frantsa kosa dia nanao fanambarana ny filoha frantsay Emmanuel Macron malariva. Voalaza tao anatin'izany fa na dia ny Covid-19 aza novalana retina na hery indrindra tao Frantsa tato anatin'izany taona dia hotazonina hatrany aloha ny datin'ny fifidiana ben'ny tanàna fiodiana voalohany any an-toerana amin'ny alahady izao. Mikatona kosa nefa ny sekoly rehetra tsy ankanavaka manomboka amin'ny Garaboly hatreny amin'ny Université ao Frantsa manomboka amin'ny alatsinainy ho avy io mandra-pisiny toromarika manaraka. Angataka ireo Frantsay mahery ny 70 taona mba tsy hivoaka ny trano ihany koa Emmanuel Macron sy ny tokony amerana arak'izay tratra ny fivoahana ety ivelany. I Frantsa izay hatreto aloha dia manana tranga voamarina miisa 770 sy 720 sy 20 amin'ireo no any amin'ny sampana famelonanainy ary misy araiky 20 ireo matin'ny coronavirus ao aminy. Dernier bilan officiel, 61 personnes sont décédées. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray ilaina mazava tsara ny taratasy fahazon-dalana hitrandraka arena kibon-tany ho an'ireo mpandraharaha manao izany eto Madagasikara. Mbola maro anefa ireo mangataka fahazon-dalana saingy tsy manao izany ary mivarotra ireo taratasy fahazon-dalana ireo indray. Maharitra ela radio raha ny fikarakarana taratasy fahazon-dalana hitrandraka arena kibon-tany. Handeharantsika ny vaovao manodidina izay. Mampitombo ny kolokolo ny tsy fisiana fanavoazana eo amin'ireo taratasy fahazon-dalana hitrandraka arena kibon-tany. Anisan'ny tsikatry ny Transparency International mantsy fa maro ireo manana izany anefa tsy manao ny asa akory fa mivarotra ny taratasy fahazon-dalana any amin'ny hafa. Efa nisy araka izany ny fanadiadiana izay ampelantanan'izy ireo ka andrasana ny andefasana izany any amin'ny Bionco sy ny PAC. Raha araka ny données dia hoe eo amin'ny 5000 permis minier en suspension amin'izao. Izay zavatra izay nefa raha ohatra hoe atao izay anatanterahana anazy hatramin'ny volana Jona araka ny tenin'ny Andriamatoa Minisitra dia mila jerena foana izay hoe critère objectif izay satria ny risque indray raha ohatra hoe levena les suspension d'octroi de permis minier tsy misy critère mazava dia vao maika lasa isy risque de corruption fa maninona ny permis toy izao ihany no mivoaka fa maninona ny permis sasany izay efa ela be fa nanomboka tamin'ny 2008 ny janona tao tsy traitena. Mila mazava zany eo amin'ilay critère. Nanome ny heviny mahalona ny tatry ny filan-kevitry ny ministra farany teo ihany koa ny Transparency International Rajaivina anisan'ny voalaza tao mantsy fa tsy hisy aloha fanomezana fahazon-dalana vaovao an'ireo hitrandraka arena kibon-tany fa ny abatakiana amin'ireo efa miasa sy efa nahazo ny taratasy hatrizay no akarina sy ho tanterahana. Tena hoe zany tena hoe action urgente ny zavatra tena maika zany amin'izao
dia ny resaka hoe mangatak'izay ny atsangana zany hoe esorina amin'izay le resaka note de suspension momba an'io octroi des permis minier io kanefa kosa le izy tsy tokony atao zavatra maimaika le izy a satria zavatra lehibe misy enjeu maro be ao anatin'io resaka octroi des permis minier io a dia tokony ho mangarahara ary misy critère mazava ny hanomezana le permis. Nisy indrindra ny atrikasa nentina ny famizarana fomba fisehoana kolokolo manoloana ny fitrandrahana reny akibony tany eto Madagasikara tafiditra ao anatin'izany taratasy fahazon-dalana hitrandraka. Fa iva kosa ny olan'ny rano sy ny herinaratra any amin'ny faritra Androy, ny any Anosy, ny any Atsimo Andrefana namora ny fiainan'ny mponina any antoerana ny fametrahana ireo fitaovana izay natao ahazoana herinaratra amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro ihany koa nefa ny fanamboarana pompy sy lava-drano haritra roa taona ny fandarana azy ary avohitra ao anatin'izay fa fanainga ho an'ny fampandrosoana ny any Atsimo ny resaka rano sy ny herinaratra ihany koa. Voasokajy ho faritra mitoka-monina sy lavitry ny fandrosoana ny any Androy, Anosy ary Atsimo Andrefana. Sakana ho an'ny fampivoarana any an-toerana ny olana amin'ny fahazoana rano fisotro madio. Tahak'izay ihany koa ny fahasahiranana eo amin'ny fahazoana herinaratra. Ovaolan'izay indrindra no antom-pisian'ny fandarana asa vaovao aharitra hatramin'ny 2024 ahitana ny fiara-miasa ny PNUD sy ny Fédération-ny Russie ka vatsiana vola hatramin'ny $400,000. Ity projet ity tsy miambo hoe avaolana ny olana rehetrarehetra fa mandray anjara ny famahana olana. Zany hoe misy anjara briky hoentin'ny projet zany le projet ka hatramin'ny décembre 2021. Fa voalaza teo koa hoe misy pakady apetraka zany mba hisiny le fitohizan'le activité. Izy ny fametrahana fitaovana misa efatra azona herinaratra avy amin'ny masoandro. Eo ihany koa ny fanamboarana fotodrafitrasa famatsin-drano ampolony tafiditra ao anatin'izay ny lava-drano sy ny pompy. Ankoatr'izay, izy ny fanatsarana ny fidiram-bolan'ny mponina amin'ny alalan'ny fampiroboroboana ny orinasa madinika sy salantsalany, kakendrena amokatra sy anodina ary hivarotra ny vokatry ny jono, ny fambolena ary ny fiompiana ny mponina. Mahery ny 3,000 eo ny tanora mambehivavy ahazo tombontsoa amin'izay fandarana asa izay. Any Atsimo hatrany tsara ny vokatra azo ho an'ny fampiroboroboana ny fandrindrana fiterana sy ny fahasalamana ara-pananana raha ho an'ny CSP2 any Mangily any Toliary mihoatry ny tapaombazana eran'ny Madagasikara ny vokatra izay nahitana hatrany amin'ny 570 isanjato nanampom-pona ny antoerana hanalavitra ny vovoka loloatra sy ny vovoka tsy nirina ary ametra ny isanjaza ateraka ny fisiny izay atolotra omeny ity toeram-pitsabonina ity isan'ny mamatsy ny CSP2 modely ao Mangily ny fandaranasa Wish to Action izay avy amin'ny vahoaka Britanika. Hoarantsika avy hatrany ihany koa ny andinindiny izay. Taona 724 no efa nisokajiana ho modely ny toeram-pitsabona eto Mangily, Toliara. Toeran'izay isandreo misarika mpizahatany saingy ao anatin'izay dia mampirongatra ny firosoana loloatra eo amin'ny firaisana ara-nofo andreo tanora mila vola ary toerana ahitana trangana fivarotan-tena amin'ny endriny maro ihany koa. Raha ho ana toerana somary lavitry ny tanan-dehibe dia isandreo CSP2 be mpanantona indrindra ny eto Mangily. Maresy lahatra ny mponina ety toerana ny fomba fandraisana sy ny fitaovana ananany ary ny tolotra omeny. CSP2 modely hoy izy ireo. Zany 570 isanjato zany dia mihoatra ny tas nasionaly couverture contraceptive izay ananantsika eto Madagasikara. Anisan'ny tena vokatra tsara ho anna toeram-pitsaboana ara-panjakana zany vokatra zany ary tsara ny izarana an'izany. Tao anatin'ny taona maromaro izao dia nahatratra 570 isanjato ny tany fampisitrahana fandrindrana fiterahana sy fampahafantarana fandraisana an-tanana ny fahasalamana ara-pahananana raha ny eto tanisa izay nitarika fiovana toe-tsaina ho an'ny mponina indrindra eo amin'ny fampianana ny isanjaza teraka
ny vovoka loloatra sy ny vovoka tsy niriny. Voalohany zany tombony hoay zany amin'ny ampiasako fanabeazana zana tamin'izay zaho zany mbo nianatsy dia tsy tsatsany lehibe voka alohan'ny fahavalo amby folo taona zany zaho. Zay zany tombony hoay voalohany. Dia lafa niteraka amin'izay koa zany aho tombony hoay zany misy elanelany zany ty fiterahako anianako iny zany hoe tsy miteraky hoe isantao zany hoe teraky aho mitao toy le mitao avy koa miteraky fa misy elanelany zany. Tafiditra ao anatin'ireo toeram-pitsaboana ny fanjakana izay antsoina hoe CSB Star izay vatsy ny fandarana Sawish2 Action ity toeram-pitsaboana ity. Izy ireo no nidina tany antoerana ny herinandro lasa teo nanantombana sy nijery ny fiodonany tetikasa. Ama CSB Star azy dia manana tombony ny io toeram-pitsaboana io amin'ny fanohanana amin'ny fanomezana traikefan'ny personnel ao aminy zany ary ny Maristopy sy Madagasikara no manao an'izay formation sy renforcement de capacité zay. Ankoatran'izay dia fanomezana ireo produit ny fomba fandrindram-piterahana zany ahafahan'ny io toeram-pitsaboana io manome maimaimpona an'ireo produit fomba fandrindram-piterahana ireo zany ho an'ny vahoaka. Ny alohan'ny fidinana ifotony natao tany Mangily Tulear ho an'ny fandarana Sawish2 Action dia navelombolo ihany koa ny vokatra ny fanentanana faobe izay natao tamin'ny lalam-pirenena fahafito tamin'ny alalan'ny klinika mobile na ny toeram-pitsaboana mandehandeha. Nahatratra 1,9 ireo olona afaka nisitraka ny fitiliana ny vozon'ny tranonjaza tamina toerana miisa 7 isan'ireo i Toliary. Ny 5 tamin'ireo no niatrika ny cryothérapie fitsaboana ny omamiada ny vozon'ny tranonjaza hatrany. 7 ireo nanaiky ametrahana ny implantant raha toka 9 no nisafidy ny DU. Ankoatr'izay dia 10 no nahazo fitsaboana momba ny aretina azo avy amin'ny firaisana aranofo. Nahatra herinandro monja ny nahazony ireo vokatra ireo nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy tany Toliary. Ny fandarana Sawish2 Action izay naneho ny fahavononany hatrany anohana ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny fampiroboroboana ny fandrindrana fiterahana sy ny fahasalamana ara-pananahana mba ho isan'ireo fanainga ifotony ampahomby ny paikady mpampandrosoana. Raha ny fanadiadiana hatrany dia mbola maro amin'ireo toerana eto Madagasikara no mila fanentanana tahaka izay natao ny herinandro lasa teo tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy. Fanjatra ny pony Mahajanga indray kosa izao ny miatrika ny foire de l'Egypte andian'ny faharoa mahatratra amin'ny alahady ho avy izao ny varotra fampiratiana ahitana entana maro isan-karazany indrindra fa ireo izay mampiavaka manokana any Egypte fa ankoatr'izay dia ho hitany avokoa ireo entana ilaina rehetra andavanandro. Gojagoja an-dakozia, akanjo sy kiraro, poketra, firavaka, ranomanitra, fitaovana maro be no hitany amin'ny foire de l'Egypte. Ao amin'ny gymnase sportif Mahajanga no natanterana izany amin'ny ity andian'ny faharoa ity raha toa ka Antananarivo sy Toamasina ny farany teo. Anentana ny olona rehetra, indrindra zareo any Mahajanga mba ho avy fa tsy maintsy likidena daholo ny entana ka misy fihenam-bidy lehibe zany atao. Teto Antananarivo matetika nanaovana ny foire de l'Egypte, fantatra fa mba maniry ny sitraka izany ihany koa ireo faritra hafa eto Madagasikara. Anisan'ny antony iray nanaovana ity hetsika ity any Mahajanga ny fahatsapan'ny mpikarakara izany. Dia izay indrindra ny hoe andao ho atao any indray mba hampanantonana satria izay zany nangatany olona hoe zahay aty koa mba te hisitraka le izy. Dia izay no nahatonga anay hoe alao atao any indray. Dia ny édition manaraka zany mety mbola ho any amin'ny faritra ihany no ataony manaraka. Nanomboka ny fahaefatra ny volana martsa teo ny foire de l'Egypte ary tsy farana raha tsy amin'ny alahady ho avy izao. 2,000 ny ahafahana miditra amin'izany. Tsisy entana miverina ny Egypte intsony, izay ny fanamby napetraky ny foire de l'Egypte amin'ity andian'ny faharoa ity.
Orinasa malagasy mivarotra tany manamboatra trano sy ny pitsopitso ny manodidina izany kosa ny Nova Group. Isan'ny mampiavaka ity orinasa ity ny fomba izay entiny izy ireo manatanteraka ny fanamboarana trano izay mitovy amin'ny any ivelany sy ny fanampiana ihany koa ireo olona amin'ny fitadiavana tany. Polymur mahazaka rivo-doza horohorontany mbola vitsy ireo orinasa manatanteraka izany eto Madagasikara eo amin'ny sehatra ny fanamboarana trano. Any amin'ireo firenena ivelany toa ny États-Unis sy Eropa izao efa aman-taonany maro no nampiasa ity fomba fanamboarana trano ity. Amin'izao fotoana efa afaka misitraka izany ny malagasy rehetra eto Madagasikara. Ny polymure zany dia mura izy io zany azay teneniko teo hoe entièrement isolé les trano. Sady ny tafon'ilay trano zany sandwich. Zany hoe misy tafo dia misy isolation dia avy eo misy couverture anankiray ato ambany. Zay zany ny tafo. Ny trano indray dia misy mur entre les deux murs à béton armé misy isolation. Ohatr'izay zany atao ny polymure. Tsy ny fanamboarana trano ihany no hita ao amin'ny Nova Group. Raha hanamboatra fanaka sy vitany ihany koa dia afaka manatanteraka izany izy ireo, mampiena ny fahasahiranana amin'ny fitadiavana sy ny fikarakarana izany. Ny immobilier moa zany dia tena resaka mifantoka amin'ny resaka varotra sy fivarotana tany. Entina hanampianandreo olona eo amin'ny resaka fividianana tany mba ilana amin'ilay hoe sahirana tsy misy fotoana, indraindray tsy misy taratasy fantoina tokoa ny taratasy ilaina rehefa mividy tany. Dia izay no tonga ny Nova Group, Nova Immobilier. Ankoatra izay voalaza rehetra izay, mandray an-tanana amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra mahakasika ny fividianana tany ny Nova Group. Manao fifampirarahana amin'ny vatany ihany koa izy ireo. Izay ny tapany voalohany rehefa avy eo isika dia anaraka ny tapany faharoa izay isan'ny anaranao ny portrait an'ilay mpitandro ny filaminana Larissa izany nalaza teo amin'ny tambazotra Facebook tamin'ity herinandro ity. Rehefa avy eo aoriany dokam-barotra.